Voaly mainty. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Aina, Saholy. Nandray feo, Ranaivo Charles Josoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Njaka Randria. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-porohana. Alakamisy valo jona 2023. Tonga nangataka ho vady tato an-trano niaraka tamin'ireo ray aman-dreniny Tojo. Nofaranana tamin'ny lanonana makotrokotroka io fangataham-bady io. Na izany aza anefa dia mbola tsy niray trano izahay satria ho atao afaka herinandro ny soratra sy ny mariazinay. Mariazy misarom-boary satria mbola madio tanteraka aho. Tojo ny voaloham-pitiavako. Ary nanaja ny fahadiovako hatrany izy. Tovolahy hendry sy manam-panahy raha i Tojo a! Tsy mba irony lehilahy matim-bavy irony. Fantatro tsara ny fitondran-tena nananany, ary mahalala tsara ny fitondran-tena nananako ihany koa izy. Nifampatoky sy nifanaja hatrany izahay, ary tena nifankatia fatratra. Hany ka na fotoana vitsy monja aza no tsy ahitako an'i Tojo, Dia tena tsaroako banga tanteraka ny fiainako. Toa maloka avokoa izay jeren'ny masoko. Misompatra anefa ny fiainana. Ny alakamisy fahavalon'ny volana jona no natao ny fangataham-bady. Ary ny sabotsy fahafito ambin'ny folon'ny volana jona no tapaka fa ho atao ny soratra sy ny mariazy. Eh, efa tapitra voazarako avokoa ny fanasana rehetra. Mandrosoa e! Za ihany akia ry malalako a! Tojo, fa misy inona toa tonga amin'ny andro hariva? Aa, tsy misy inona ka. Avy nanatitra fanasana tany am-piasana aho e! Efa tapitra voazara daholo ny fanasana rehetra taty amiko. Ie. Mitovy isika raha izany no izy. Hay e! Efa tapitra voazara daholo koa ny fanasana rehetra taty amiko. Tsara kosa izany. Dia miandry izay gadonan'ny fotoana izany sisa a! Eny akia ry malalako a! Miandry izay gadonan'ny fotoana tsika sisa. Afaka efatr'andro sisa dia higadona ilay andro malaza satria talata faha 13 ny volana jona ny andro androany. Ndray izany hafaliako ry Tojo e! Ohatran'ny hitako eto sahady ny paoziko eny ambony alitara. Na za koa aza ange e! Mba toa anao ihany aho. Ela tsy ho andriko ny higadonan'ny andro manan-tantara eo amin'ny fiainantsika. Izany e? Ie. Etsy ary roako izany malalako izany e. Mouah. Fa tadidinao ve ry Sahala ny ora sy ny fotoana nihaonantsika voalohany? Tadidiko tsara ka. Tany amorontsiraka iny ary Volana jona tahaka izao koa no nihaonantsika voalohany e! Somary avy lavitra tamin'izay no nahatazana anao milalao eny amin'ny onjan-dranomasina eny. Dia nanantona ahy ianao dia nipetraka sy nampiresaka teo anilako nony avy eo. Masontsika amin'izany mifanompo dia efa ampy nahalalako fa nanam-pitiavana sahady ianao. Dia niara-nianoka ny fodian'ny masoandro teo tsika ary tsy nahalala ny andro maizina akory. Dia rehefa hisaraka indray dia mifininao mafy aho ary dia roanao avy hatrany ny molotro. Kepoka tsy naty aina sady mihelatra be mibanjina anao. Dia narahako teny malefaka moramora nanao hoe, Tiako ianao ry sahala a. Eh! Teo ihany aho dia namaly anao tsy ankambahamba koa nanao hoe, Tojo a! Babonao koa ny foko. Sahala. Eny Ankiravako. Hidina any Antsirabe rahampitso maraina aho. Hum? Fa hanao inona any ianao? Ka misy iraka tsy maintsy ataoko ange any e. Zava-dehibe satria miankina amin'izay daholo ny kaomandin'ny orinasa. Fa angaha kosa tsisy olona ankoatra anao? Efa congé ve ianao ry Tojo dia mbola mita iraka ihany? Sahala ka ny talehan'ny orinasa mihitsy ange no niangavy ahy dia tsy afa-manoatra aho e! Dia rahoviana ary izany ianao miverina ka? Aha, aza matahotra moa ianao fa ny zoma maraina ihany aho dia efa tafaverina eto e! Sahala. Tsy misy olana izany fa efa milamina daholo ny zava-drehetra. Tsy hitako izay tokony mbola hampitanondrika anao ohatr'izao. Eny ary e! Miandry anao aho izany. Fa maninona ary Tojo no tsy azo antso mihitsy e? Zoma maraina hozy izy aho miverina. Izao anefa ity efa amin'ny roa tolakandro mbola tsy miantso ihany. Antsoina koa tsy azo antso. Sao mba misy mahazo azy ary any e. Za kosa ohatran'ny malahelo azy mafy ka. Sahala! Neny! Fa misy inona ry Neny a? Niantso ahy telefaonina teo anie ny renin'i Tojo fa tratran'ny lozam-piarakodia any Ambohimandroso hono Tojo e! Oh! Maninona tsara ve ry Neny? Izany e! Accident any aloha any Ambohimandroso any hoa Tojo. Maratra mafy any amin'ny hopitaly hono izy. Ry lanitro o! Neny a! Dia maty ve vadiko e? Fa ndry ve tsy maheno tsara e! Efa tsaboina any amin'ny hopitaly hono izy raha ny filazan'ny reniny tamiko. Maratra mafy hono ny lohany fa tsy misy atahorana. Hopitaly aiza ry Neny a? Sao dia sao dia mila mahita an'i Tojo ry Neny a! Mila mahita am-badiko faran'izay haingana aho. Miomàna ianao dia ho any ary isika e! Andao fa izao ihany no entiko e! Tsy manam-potoana hisoroana akanjo intsony aho. Sahala, mitonia aloha e! Tsy avy tany inona ange izao fikoropahana izao e! Mila tony foana n'inon'inona zava-misy eo amin'ny fiainana. Tsy mahavaolana ny fikoropahana anaka. Tsy aminao tokoa mantsy ny toerana ry Neny a! Any ka moramora aminao ery miteny hoe tonia aloha. Ka hikoropaka ary dia hanao inona e? Ho lasa adala? Sa hamono tena satria tsy mahazaka fikorontanan-tsaina? Tsy misy resabe ny amin'izany ry Neny a! Mila mahita ambadiko faran'izay haingana aho dia ampy izay. Rehefa tsy handeha koa ianao fa mbola hijorojoro eo dia velomiko ny fiara fa efa aty an-tanako ity lakile. Ireny short kely sy t-shirt ireny izany no entin-dry any? Fa miboridana ve ny fahitanao ahy e? Akanjo anie ireto anaovako ireto e! Andraso ary fa haka akanjo mafana ho anaovan-dry vetivety aho e! Tonga dia andraso ao anaty fiara any aho fa ho avy. Zay re ny fiainana ô! Misompatra ny fiainana ry Neny a! Sahala! Mahaiza mionona f'izay ny anjara e! Izay ny tari-dalana hitan'Andriamanitra hitondrana ny fiainantsika. Tsy rariny ry Neny a! Tsy rariny e! Misompatra ny fahafatesana. Misompatra loatra ilay fahafatesana sady miangatra. Fa ahoana ry Neny a? Sahala. Mba jereo ny reninao e! Aiza ho nalehako raha sanatria maninomaninona eo ianao? Aok'izay izany zanako izany. Mahaiza mionona fa mbola eto Neny. Andray re ry Tojo malalako ô! Dia lozanao tokoa ve aho ry Tojo a! Tojo a! Amin'ny sabotsy ange ilay fifanarahana anaovana ny voantsika eny ambony alitara e! Harary eo ange ianao raha mitohy izao e! Efa hatry ny alina tontolo ianao no mitomany sy torana isak'izay mihetsika. Mba aok'izay moa sahala. Honona ny saina. Lalam-piainana tsy maintsy hodiavintsika olombelona ange ny fahafatesana e! Fa nahoana e? Inona re ny ratsy vitako teto ambonin'ity tany ity e? F'inona loatra ny heloka vitako no dia izao no anjara masoandro tandrify eo amin'ny fiainako e? Tsy manana ankoatra an'i Tojo anie aho ry Neny e! Inona intsony ny amiko e? Aza miteny an'izany ry fa mahalala an'izay mahasoa ny fiainantsika tsirairay Andriamanitra. Andeha hivavaka sy hisaotra Azy isika. Tsy mino ny fisian'izany Andriamanitra izany aho ry Neny a! Raha Andriamanitry ny fahatsarana Izy a, dia maninona ny vadiko no nesorina tamiko tao anatin'ny indray mipi-maso monja? Aza miteny an'izany ry e! Manana fomba fiasa tsy takatry ny saintsika olombelona Andriamanitra. Ary tsy mampitondra izay mavesatra tsy ho zakantsika koa Izy. Efa izao ve ry Neny ny fahoriako dia mbola amefaninao ihany a! Tsy misy dikany amiko intsony ny fiainana ry Neny a! Maty manaraka an'i Tojo koa izao mety amiko. Sahala! Fa tsy misy dikanao mihitsy izany ny fisiako? Sa tianao hihetsika indray koa ny aretim-poko? Tsy zakako ange ny mahita an-dry tahaka izao e! Atanjaho saina sahala. Mitraka fa tsy misy azontsika atao ankoatra izany anaka. Eh! Iny talata hariva nahatongavany tao amiko iny izany ny fotoana nanaovany veloma farany e! Mafy e! Tena mafy e! Mangidy loatra ny fahafatesana e! Dry! F'ino ity fitafiana anaovanao ity ry sahala? Sao mba efa very saina ary ianao ity? Very saina ahoana ry Neny a? Robe mariage nge ty anaovako ty e! Ka robe mariage atao inona aty amin'ny fahoriana e? Andeha handevina ange isika e! Ao tsara ve aloha ndry izany e? Ao tsara ka! Tsy adala araka ny fiheveranao azy velively. Ka inona ary ny antony anaovan-dry an'iny robe iny e? Amin'izay mbola asiana voaly koa ity izy. Amin'io ny robe an, miloko fotsy, ny voaly anefa miloko mainty. Misy antony izao ry Neny a! Adinonao angaha fa androany, androany ange ny andro saika hanaovana ny mariazinay e! Nefa izy androany no andeha ho asitrika. Io indray ianao ry sahala a! Efa miteny aho fa mila mahay mandamin-tsaina hoa ndry. Ekeko fa mafy izao mahazo an-dry izao saingy na izany aza, mila amboarina ny saina e! Mbola ho lava ange ny andro hiainan-dry e! Vao 24 taona monja ndry izao. Avelao ahy hisaona am-badiko ry Neny a! Mariky ny fisaonana ity voaly mainty ity. Nanaovako koa robe mariage satria tiako ho tanterahana mialohan'ny hamonosana azy ny voadinay. Sahala. Sao mba tsy mety izany anaka? Ka na mety na tsy mety dia efa izay ny fanapahan-kevitro e! Efa resaka tamin'ny pasteur koa aho ary nanaiky izy fa hanamasina ny fanambadianay. Oh sahala! Sao mba manaotao foana izany e! Tsy mitovy intsony ange nareo fa efa nisarahan'ny fahafatesana e! Tsy mety izany sahala. Fa impiry averiko aminao ary e! Na mety hoa na tsy mety dia efa izay ny fanapahan-kevitro. Tsy ho azon'iza n'iza sakanana amin'izany mihitsy aho. Tiako loatra i Tojo ary tiako hatrany am-pasana izy. Eny ary e! Inona moa no azoko atao rehefa tsy azo tenenina ndry? Dia ahoana hoy ny fianakavian'i Tojo ka? Efa nanaiky ny ray aman-dreniny e! Tsy sarotiny ry zareo. Mangoraka daholo ange ny olon-drehetra ry Neny e! Ianao ihany no manome tsiny ahy sy milaza ho adala amin'izao fahoriako izao eo. Tsapako tsara ny fahorianao ry Sahala, ary iainako tanteraka. Saingy miezaky ny mampionona sy manamboatra ny sainao aho. Mba tsy ahitantsika loza hafa indray. I Tojo anie efa maty e! Efa vita ny azy. Isika velona sisa no hamakivaky an'ity fiainana feno fisedrana ity. Tokana ny teniko ry Neny a! Ny vatan'i Tojo no maty ho tototry ny tany fa ny fitiavany mitoetra ato am-poko mandrakizay. Tsy maty vonoina ao amin'ny tantaram-piainako ny fisiany ry Neny a! Ho tiaviko mandra-patapitry ny fofon'aiko izy ary izay no anaovako voady aminy. Ho atao mariazy amin'ny olona efa maty izany ry raha ny fahazoako azy? Olona efa maty no anaovana voady? Mazava ho azy e! Mbola averiko ihany fa androany! Androany nge hoa sabotsy fahafito ambin'ny folon'ny volana e! Tokony hanamasinana ny mariazinay. Tsy maintsy tanteraka io ry Neny a! Eny fa na tsy mitovy intsony aza ny maty sy ny velona dia tsy maintsy tanteraka io. Tsy hitako intsony izay ambara aminao ry Sahala. Ataovy izay hitanao fa mety e! Avelako ianao fa miantso ahy Pasteur e! Andeha ho eny aminy aho aloha an! Eny ary e! Tena tsy azoko atao inona intsony Sahala. Tompo ô! Ampio aho amin'iny zanako iny fa very hevitra tanteraka. Atahorako ho lasa adala na hamono tena mantsy izy raha izao no mitohy. Ry lanitra o! Inona re no ataoko e? Tena simba ity. Amin'ny sivy izao. Amin'ny folo anefa ny fotoana hotratrariko ao am-piasana. Humm! Andraso aloha hanakana fiara sao mba misy afaka mamonjy ahy e! Ah! Iny kosa efa nisy nijanona ka! Misy olana angaha ny fiaranao ry madama kely? Tena misy olana izy ity e! Tsy haiko fa tsy mety velona. Efa ho antsasak'adiny aho izao nijanona teto. Hay! Ka inona ary ny azoko anampiana anao e? Tsy mahay resaka mekanika angaha ianao? Sao mba azonao jerena aloha ny fahavoazany? Sao zavatra azo amboarina etsy amiko. Mécanicien mihitsy aho ka! Saingy somary elaela ny nikitihako an'io a! Sao mantsy dia manana fotoana vonjena ianao ka ho taraiky eto? Misy fotoana hovonjeko mihitsy amin'ny folo. Saingy simba moa ny fiara ka inona ary no azoko atao eo? Afaka miantsona any am-piasana aho fa tsy maninona e! Eny ary e! Andraso raha maka fitaovana vetivety aho. Aza matahotra ianao fa hiezahako atao vetivety ihany. Aza mikoropaka fa ianao aza ity sahirana ko! Mba sendra ny Samaritana tsara fanahy ndry ry Sahala. Raha tsy izany angamba dia nihahaka teto. Izay ihany aho dia tonga ka. Soa ihany fa tsy misaraka amiko ireto fitaovana ireto. Ianao izany nianatra mécanique auto mihitsy e? Mba hafa kely koa ny fanontanianao a! Tsy maintsy mianatra ange vao mahay e! Aman-taonany mihitsy aho nianatra an'ity e! Humm! Izay! Zavatra kely ihany no mila nikitihana tato amin'ny fiaranao. Azonao andramana velomina amin'izay ve? Andray! Avotra ihany aho izany ko! Ho tratrako ihany ny fotoana vonjeko. Tena misaotra indrindra ramose a! Andraso fa misy vola kely omeko anao ato. Aa, soako izao re e! Tsy dia nisy nanahirana ahy ange ny fiaranao e! Tsy nisy na ny pièce-nao nisoloana aza. Ka ny fotoananao kosa ange lany nijanonana teto e! Raiso ity re fa tsy maninona a! Mba mariky ny fisaorako anao iny. Izany e! Rehefa misisika ary ianao dia tsy maninona fa ho raisiko ity e! Fa i Eric aloha no fiantso ahy. Faly mahafantatra an'i Eric. Sahala kosa ny fiantso ahy. Hay! Madame Sahala? Mademoiselle ka. Hay ve e! Ary mba afaka mahazo ny laharan'ny findainao ve aho? Laharana finday ve no tadiavinao? Eny e! Raha tsy mampisy olana aminao e! Tsy voatery hanome akory ianao a! Tsy maninona ka! Azoko omena anao ny laharako. Ny anao koa aza ilaiko satria mécanicien mahay ka mety misy ilako anao tampoka a! Hay! Andraso fa ity ary e! Manao ahoana Neny? Salama tsara? Dry. Toa miramirana ry Tony e! Ah, ndray izany hafaliako mahita ny endrikao miramirana ry Sahala e! Mba miezaka ny mampifaly tena aho ry Neny a! Aiza ve dia ho maloka foana ny andro fiainako rehetra e! Tena izay mihitsy akia! Izay no efa niriako hatramin'ny ela. Nataoko tombavaka mihitsy ny mba hampisava ny alahelon-dry. Eh, raha mba fantatrao mantsy ry Neny an! Tsy haiko izay mahazo ahy na latsa-pitiavana sahady na maninona fa toa nisava tampoka izany ny tandrifin-drahona nanarona ny fiainako vao nahita an'i Eric aho. Eric. Sao mba efa ho lasa adala amin'ny antsoin'i Neny tokoa aza aho e? Olona tsy fantatro akory anie Eric e! Ary toa variana be. Ah! Miresaka amiko nga Neny? Efa nisakafo ve ianao e? Efa vonona ao manko ny sakafo hariva e! Afaka misakafo isika raha tsy misy zavatra ataonao intsony. Tsy misy ka! Hanala an'ireto akanjo an-koditro ireto aho dia ho any amin'ny trano fidiovana vetivety. Eny ary e! Mandra-piverin-dry avy any dia voalamiko daholo ny zavatra rehetra. Eny ry Neny a! Oay! Tena Eric ity miantso ity. Efa fantatro mihitsy fa tsy maintsy hiantso ahy iny. Aleo aloha tsy atao henon'ny eny ny hiresahako aminy e. Allô? Aa ka! Mba mahatsiaro dia miantso e! Tsy nisy olana intsony ve ny fiaranao? Nilamina tsara? Tsy nisy olana intsony ka, nilamina tsara. Tena mahay letsy elah fa misaotra indrindra. Tsy misy tokony hisaoranao ny amin'izany e! Fa hono ary sahala? Ie, mihaino anao aho. Afaka mihaona ve tsika rahampitso? Rahampitso hariva raha mety aminao e! Manasa anao aho mba hiaraka hisakafo amiko any amin'ny restaurant raha ohatra hoe mety. Azontsika atao any an-trano koa raha tianao e! Dia tsy manahirana amin'ny olona ao aminareo ve raha hoe any an-trano? Sady menatra be aho ka! Za nge saro-kenatra kely ry Eric e! Ka tsy misy olona ankoatra ahy nge ato amiko e! Mipetra-drery aho. Zany ve? Fa angaha ianao tsy mbola manambady ka? Manambady aho ve dia hiantso anao amin'ny ora ohatran'izao e? Mbola célibataire ary sahala aho. Afaka mitondra an'izay olona tiako ho entina ato an-tranoko. Eny ary e! Tsy maninona fa afaka miaraka aminao aho za rahampitso. Hum, dia amin'ny firy ary ny ora mety aminao e? Hum, ataovy amin'ny telo tolakandro e! Hum, tonga dia commande ary izay zavatra mety aminao e! Aza mihafahafa mihitsy a! Misaotra indrindra ary e! Eny e, miala tsiny aho fa aty amin'ny restaurant ihany no no entiko satria hafahafa be amiko raha ohatra hoe vao mihaona isika dia any an-trano no hitondrako anao. Tsy maninona ka! Mety amiko daholo ange izay hitondranao ahy rehetra e! Tsy dia mahay mahandro sakafo koa ny tena marina ka sao dia tsy ho tianao ao ny zavatra karakaraiko. Tovolahy ohatr'izao koa ve dia tsy hahay hahandro e! Izaho koa anie tsy irony tovovavy mihaingitraingitra irony e! Izany ve? Olona ohatran'izany mihitsy no mba Zany an! Hono hoa? Hum? Efa manan'olon-tiana ve ianao raha tsy mahadiso? Efa nanan'olon-tiana tokoa ary Eric a! Saingy efa any amin'ny mandrakizay izy e! Ny andro hisoratana sy hanaovana ny mariazinay ny andro nandefenana azy. Andray marina. Miala tsiny akia raha namofotamandry mandry aho. Tsy misy tsiny ka. Ary misy peratra ange ny tananao e. Hay ve e! Azo esorina ity ka. Nanaovako fotsiny ity mba ho marika fa nitia azy foana na dia tsy eto intsony aza izy. Fa eny e! Aleo esoriko raha manahirana anao ny mijery azy. Tsy maninona ka. Azonao anaovana ihany iny fa tsy maninona izany e! Mba gaga fotsiny aho hoe olona tsy manambady ianao nefa misy peratra mariazy ny tananao. Tena tiako ange ry Eric izay vadiko izay e! Izany e? Izy no voaloham-pitiavako. Hay e! Azoko taminy daholo na tambitamby na teny mamy. Izay nilaiko rehetra dia nomeny e! Tena nanaja ahy foana koa izy mandra-pahatapitry ny fofon'ainy. Mahereza akia. Lahatra sy anjara efa voatendry ao amin'ny fiainantsika olombelona ny fahafatesana e. Eny e, tsy maintsy mahery e. Raha sitrakao an, dia afaka miala sasatra kely any amorontsiraka any tsika amin'ny herinandro. Asa Manam-potoana ve ianao? Humm, tsy maninona ka. Mbola manana congé ao am-piasana aho raha tsy manahirana anao. Tsy misy olana ka. Izaho mihitsy no mangataka anao mba hiaraka amiko. Izaho no miantoka ny lany rehetra e. Eny ary fa raikitra izany an. Dia ahoana? Andeha amin'izay isika? Hay, aleo aloha izany handoa ny vola lanintsika teto dia miala tsika fa efa dimy hariva koa izao. Sao bedy mantsy ianao raha mody alina ko. Nenga moa maninona izany? Zara ny ahy izany mba miala voly ange e! Izany e? Ka mety aminao izany raha mba mitsangantsangana kely amin'ny fiara tsika? Ie, mety tsara. Manamaivana ny alaheloko koa izany. Ndao ary e! taiza retsy no natory ny tao maraina vao miditra ny trano a? Manao ahoana Neny? Tsara fa misaotra akia. Humm, natory tany amin'ny namako aho. Alina be izay dia tsy navelany nody intsony aho. Somary nivoaka kely ny renivohitra mantsy izay. Hay! Efa napetrako ambony latabatrao ny sakafo maraina ndry e! Misaotra Neny a! Hisolo akanjo vetivety aloha aho an! Vao nihaona ve dia efa tonga tany amin'ny firaisana ara-nofo sahady. Mamimamy koa moa aho iny omaly iny ka tsy nahalala an'izany intsony. To, to, Tojo! To, Tojo! Fa, fa angaha ianao tsy maty? F'izy ity resahan-dry e! Kay, fanina! Zala! Fa manino ndry e? Ry lanitro o, torana ity! Tompo ô, inona ny ataoko e? Torana ny zanako. Fa aiza ary izany toerana misy ahy izany e? Toa mangingina be tsy misy ininona. Dia sampanana mankaiza daholo ary izany ireto sampanan-dalana ireto? Oay! Misy olona ery aloha ery. Andraso hanatona akeny aloha. Azafady ange ry tovolahy. Mankaiza avy kay ireto lalana ireto azafady? Sampanan-dalana mankany ankoatra ireo ry sahala a! Tojo! Ie? Fa, fa, fa angaha efa maty aho tonga aty amin'ity toerana ity? Fa angaha ianao matahotra ny ho faty ry sahala a? Tsy te hiaraka amin'i Eric a? Fa taiza no nahalalanao an'i Eric ary Tojo a? Mpinamana angaha nareo sa mpiara-miasa? Hitako daholo ange ireny zavatra ataonao rehetra ireny ry sahala e! Malahelo anao aho saingy tsy afa-manoatra. Mbola tiako foana ianao ry sahala ary tsy zakako ny mahita anao eny an-tratran'olon-kafa. Tsofy rano ny fiarahako amin'i Eric ry Tojo a! Tsy afaka mivady aminao aho satria efa sarahan'ny fahafatesana ny toerana misy antsika. Aa! Tsy manaiky an'izany ary sahala aho. Vadiko ianao ary tadidio ny voady nataonao tamiko. Tojo a! Tojo! Tojo a! Tojo! Fa ho aiza ianao e? Tojo! Tojo! Sahala! Misaotra anao aho Tompo. Saika nivadi-po aho marina, henjana izany. Fa naninona ary Neny a? Torany ndry e! Ary aza mbola miarina aloha fa matoria maka aina tsara. Mbola reraka ndry io. Sotroy aloha ity rano ity. Nahita an'i Tojo nivantana anie ary Neny e! Vao nanokatra varavarana dia izy no hitako mipetraka teo an-tongom-pandriana. Tezitra mafy ny endriny an! Aa! Mila mandamin-tsaina hoa ndry. Olona efa maty Tojo ka tsy hitantsika intsony mandrakizay. Tsy nahanofy ny ahy ry Neny e! Tojo mihitsy no hitako tao amin'ny efitranoko teo. Ok izay ry sahala a! Aza tohizana intsony izany resaka izany fa maka aina tsara aloha ianao. Etsy amboariko ny ondanao. Fa misy inona ry sahala? Manana olana angaha ianao? Lasa saina amin'ny zavatra iainako aho ry Eric a. Manonofy an'i Tojo foana aho isak'alina. Miresaka amiko izy ary manome tsiny ahy amin'ny fiarahantsika. Huh. Asan-devoly izany ry sahala a! Mila mahery mivavaka ianao fa mitady hahazo toerana ao am-ponao ny fiainan-devoly sy ny forongony raha izany no izy a! Efa mivavaka foana anie aho ry Eric e! Dia Neny koa tsy manaiky mihitsy raha tsy manao fotoam-bavaka alohan'ny hatory. Mpiandry mantsy Neny. Ka mety marefo ny finoanao no mahatonga an'izany e! Mila manana finoana matanjaka ianao mba hiadiana amin'ny asa ratsin'ny devoly. Ka ny olana ange ry Eric dia ity e! Efa nanao voady tamin'i Tojo aho talohan'ny nandevenana azy fa hoe tsy hitia olon-kafa intsony mandritra ny androm-piainako ety an-tany. Izao anefa ity an, nahita anao aho ka tsy afa-manoatra. Manahoana anefa ny fisehoany aminao e? Tena miseho mivantana amiko izy ry Eric a! Tena efa indroa izy izay e! Izany ve? Omaly izao a, Tsy tao an-trano nefa fa nandeha niantsena. Dia ahoana? Dia nahare olona niditra ny varavarana aho. Henoko mihitsy ny figadogadon'ny tongony namindra niakatra ny tohatra. Ry lanitro ô! Noheveriko fa neny, ka tsy taitra aho. Avy eo dia nisy nandondona ny varavarako, dia niarina teo am-pandriana aho. Nijery izay olona nandondona tao am-baravarana tao. Akory anefa ny hagagako fa tsy nisy olona akory anie tao e! Nikaroka eran'ny trano aho avy eo hatrany an-dakozia, tsy nahita olona, tsisy olon-kafa ankoatra ahy tao an-trano. Aha! Dia ahoana hozy ny reninao amin'izany ka? Inona ny zavatra mba efa nataonareo? Tsy misy afa-tsy vavaka narosony e! Tena efa manomboka matahotra anie aho ry Eric io hitanao io e! Hum, raha mazoto ianao dia ndao hatory any amiko aloha e! Tsy sanatria akory manararaotra amin'ny olana mianjady aminao aho ry sahala a! Tsy manery koa anefa fa soso-kevitra ny ahy izany. Tsy olana amiko anie izany e! Saingy menatra an'i Neny aho ry Eric a! Sady ho bediny ara fantany fa matory any aminao. Ka inona ary ny azoko hanampiana anao ankoatran'izay e? Ok re zao fa misaotra re Eric a! Hitady vahaolana fa rehefa tena tsy voavahako a! Na hoe miseho amiko foana izy dia miteny aminao eo ihany aho. Eny ary e! Fa rehefa tena manaloka anao foana izy an! Dia misy olona izay ihany mahay mandroaka an'ireny resaka angatra sy fanahy ratsy ireny. Mpahita io ramatoa io ary azo atokisana tsara ny fahaizany. Humm! Tena misaotra indrindra ry Eric a! Mahatsiaro sambatra mihitsy aho manana anao. Humm! Fa inona koa ary izany fofona ranomanitra midovaka be ato an-trano izany? Neny anefa tsy tia ranomanitra. Tena fofona ranomanitra tojo izany. Mety misy ranomanitra any tavela ary ve ato anatin'ireto entako ireto e? Sady avy nisavasava tato koa aho teo. Tsy misy inon'inona ato ka. Fa ahoana koa ary ny fomba nampisokatra an'ity varavarana ity? Tsy misy rivotra mitsoka akory anefa. Ha? Aleo akatona fotsiny raha vava. Neny ve izao? Neny ve hoa zaho? Tenena moa ry Neny fa aza manao sangy ratsy ohatr'izao a! A? Ha? Tena ohatran'ny misy zavatra tsy mazava a! Hum. Sokafako io rangahy fa izay alehany ihany a! Manisa telo aho dia sokafako avy hatrany. Isa. Roa. Telo. Hum. Tsy misy n'inona ato. Dia, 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 dia iza ary izany ilay nandondona teo? Sanatria va re ka. Aa! Tsy misy an'izany ka. Dia hoe manangatra ve Tojo? Tena tsy mino an'izany aho ka. Asan-demony amin'ny antsoin'i Neny sy Erika tokoa angamba fa tsisy an'izany. Tena andeha hifindra any amin'i Neny aho fa tsy hatory ato ka. Fa misy inona retsy e? F'inona no mahasempotra an-dry io? Hatory ato aminao ary Neny a! Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy ao amin'ny efitranoko ao. F'inona indray ry sahala a! Aza manao izay manahiran-tsaina ahy ianao fa fiainana efa sarotra ity ka. Aa! Tena tsy hatory irery eo intsony aho. Tena matahotra anie aho ry Neny e! Tsy vao indray mandeha akory fa matetika aho no miaina an'izany. Sahala a! Tena mitady hanjaka sy hahazo vahana ny hery maizina izao no izy ka. Andraso fa hiresaka ao am-piangonana aho dia hanaovana délivrance mihitsy ato amin'ity trano ity. Hevitra mety mihitsy izany. Tena mijaly aho mantsy raha ohatr'izao foana ny iainako ato. Ary matoria amin'izay fa efa amin'ny 11 sasany anie izao e! Mbola hifoha maraina ianao. Dia aleo hirehatra mandra-maraina ny jiro ry Neny a! F'inona ny olana mahazo anao ry Sahala? Tena hitako mihemahia andro aman'alina mihitsy ianao a! Eric a! Tena mijaly anie aho e! Misy manindry foana aho isak'alina. Misy manindry? Eny e! Sady tsapako hafahafa be nge ny vatako ry Eric e! Hafahafa ahoana ry Sahala? Tsapako hoe miray amiko ilay zavatra manindry ahy ry Eric a! Ah, maninona tsara hoe miray aminao? Eny hoa, miray amiko. Nisy an'izany ve dia tsy niteny tamiko ianao e? Vao nilaza ange ianao hoe manonofy an'ilay vadinao efa maty dia efa niteny anao aho fa misy olona afaka mitsabo anao any e! Tsy hitako hoe inona moa ny hanafenanao an'izany amiko? Ka noheveriko fa zavatra tsisy dikany ange ilay izy tamin'ny voalohany e! Dia tsy dia isan'ny saiko loatra. Nefa toa manomboka misy fiantraikany amin'ny aiko ry Eric a! Tena mijaly tsy mahazo aina aho mantsy rehefa manaloka sy manindry ahy izy. Sempotra tanteraka mihitsy e! Ratsy ange izany ry Sahala e! Ary ity izy hoe miray aminao. Misy fanahy manambady anao ange raha izany no izy e! Ka izany ange ny atahorako e! Eric a! Sady tsy tonga fotoana intsony ange izaho e! Efa ho tapa-bolana mahery izay. Sahala, tsika ange ka mampiasa fiarovana foana isaky ny miaraka e! Dia iza izany no nahabevoka anao raha sanatria ka mitoe-jaza ianao? Izay anie no mamaky ny lohako eto ry Eric e! Izany no mampahia ahy ohatr'izao. Hum! Sao mba sanatria nampirafy kosa aza ianao e! Dia mody mba hitoresahana eo. Eric a! Sao mba tsy rariny kosa izany teninao izany? Tena samy nino aminao aho fa tsy nisy olon-kafa niaraka tamiko ankoatra anao. Aa! Sao dia izao ihany dia ndao any amin'ilay olona nolazaiko anao ka! Izy no mahalala ny olana mahazo anao rehetra any. Afaka mitsabo anao raha sanatria ka misy fanahy manambady na manalokaloka anao. Andao ary e! Manomàna vola ianao fa misy vola aloha any aminy a! Mety mbola hanao sorona sy ny sisa koa mantsy. Humm, tsy olana izany ka. Ho ataoko daholo izay tadiaviny raha izay no sitrana ahy. Dry, fa iza koa iny tovolahy miditra any an-trano iny? Iny angamba izany ilay naman'i Sahala nolazainy tamiko? Feno ity mampitanondrika an-dry. Misy olana angaha? Sa tsy salama? Manana olana be ary Neny a! Olana inona retsy a? An? Petraho ianao fa ho resahako e! Mihaino an-dry aho e! Mitoe-jaza ary Neny a! Mitoe-jaza? Fahasoavana izany ry Sahala! Izany ve no mampiasa saina an-dry? Sa nandositra ny rainy? Aza tapahanao aloha ny teniko ry Neny a! Tohizo ary fa mihaino ahy e! Nentin'i Eric tany amin'ireny mpahita ireny aho androany. Nozahany ny momba ahy rehetra ary fantany tsy nisy niafina taminy. Teo koa izy dia nilaza fa misy fanahy manambady ahy ary tsy iza io fanahy io fa i Tojo. Avelon'i Tojo? Eny e! Ny avelon'i Tojo no manaloka sy manambady ahy. Izy koa no miseho amiko sy mampatahotra ahy isaky ny alina ireny. Saro-piaro hono izy ny dikan'izany. Zay ary le fanahiako. Dia inona ny vahaolana amin'izany ry Sahala a? Hiantso an'i Pasitera ve za? Aa! Ok izao ry Neny a! Avelao hidaboka mihitsy aloha izany resa-pivavahana izany. Mila manao sorona aho raha ny filazan'ilay mpahita tamiko. Ankoatra ny vola be laniko amin'ny sorona somena an'ilay mpahita mba hitsaboany ahy anefa dia Mila fongarina ny fatin'i Tojo ary esorina ilay peratra mariazy natsofoko tamin'ny ratsan-tanany ihany. Or sahala! Aiza no hahavitana an'izany? Amin'ny fomba ahoana no hamongaran-dry ny fatin'i Tojo efa tsara levenana any am-pasana any? Ka raha mbola tianao anefa ny hahita ahy dia tsy maintsy atao izay zavatra izay. Satria raha mitombo ato an-kiboko ity zaza ity ka hiteraka an'ity aho dia tsy maintsy ho alain'i Tojo indray miaraka izahay mianaka. Fa tena marina ve aloha izany zavatra lazain-dry izany e? Misy olona misoloky fotsiny ange ry Sahala e! Fa tsy efa miteny aminao ve aho e? Fantany avy hatrany ny anarako. Fantany ihany koa ny anaran'i Tojo. Ary notantarainy amin'ny antsipiriany tamiko ny tantaram-pitiavana efa niainanay. Ny daty sy ny fotoana nahafatesan'i Tojo koa ary mbola fantany daholo. Dia nolazainy hatramin'ny zavatra hitako sy iainako amin'ny alina. Tena mahay izy ry Neny a! Tsy mpisoloky araka ny fiheveranao azy mihitsy. Dia inona ary izany ny fanapahan-kevitra raisin-dry farany e? Hanatanteraka an'izay nolazainy rehetra aho. Asa aloha ianao raha hanampy ahy fa rahariva ihany dia hofongariko ny fatin'i Tojo dia hoesoriko ny peratra any amin'ny tanany. Tsy maintsy vita izay vao afaka miroso amin'ny dingana manaraka. Aa! Tsy, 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 tsy ho vitako izany ry Sahala. Amin'ny fomba ahoana no anaovantsika mianaka an'izany e? Tsy olana izany fa ho ataoko irery rehefa matahotra ianao e! Mbola te ho velona aho. Ary ahoana hoy ilay tovolahy miaraka amin-dry ka? Manampy ahy hatrany izy ka! Miasa saina mafy amin'ny olona mianjady amiko koa izy. Resaho ary izy dia mba isika telomianaka no miaraka mamaky ny fasan'i Tojo rahalina e! Tsy ho vitantsika mianaka irery mantsy izany. Eny ary fa aleo fa hiresaka aminy aho e! Ary noheveriko fa izy ange ilay tovolahy hitako niditra an-trano teo e! Vao niditra ny vavahady aho dia nahatazana tovolahy niditra io varavarana io. Hum! Tsy nisy olona ankoatra ahy teo an! Mazava ho azy fa ny havelon'i Tojo no hitanao niditra teo izany. Lalina izany. Fa aiza ihany ity olona ity indray ry sahala? Efa amin'ny 12 sasany alina izao. Ny hatsiaka mamely. Ny tahotra koa etsy andaniny. Ka ianao anie efa najanoko natory tany an-trano f'ianao tsy nety e! Marary aty ianao. Sady tsy zakanao mihitsy manko ny rivotra sy hatsiaka aty. Efa nanao akanjo mafana ihany aho fa toa tsy misy dikany ko. Fanala koa ity efa mirotsaka sahady. Kanefa vao misasaka ny alina. Fa maninona koa ary Eric no toa taraiky be e? Sao mba tsy ho avy kosa izy e? Lany andro eto isika. Ho tratran'ny andro maraina eto ihany. Tsy maintsy tonga izy e. Eric indray tsy mba mandainga amiko izany. Fa ahoana ho'a ry sahala? Hum? Aiza amin'ireto milahadahatra ireto moa izany izao ny fasan'i Levenan'i Tojo? Ry ry vita carreau tsara be ry ny fasana e. Ry Ary misy olona mipetraka ange io ambony fasana io izany e. Olona aiza ry sahala? Tsy misy an'izany eo. Fa tsy tany ve io e? Zavatra mazava be taratry ny devolana io. Aza mampihorohoro akia ry sahala. Tsy ho vita ity zavatra ity raha izao no ataon-dry ka. Aza tohizana intsony ary e! Efa fantatro fa izy iny. Iza e? I Ok izay ry Neny a! Efa tia tamy amin'ny fiara ity koa Eric. Tena miala tsiny ry izy mianaka fa somary taraiky kely aho. Vaky kodiarana ny fiara dia mbola nanolo an'izay aho. Tsy misy tsiny anaka. Tsy maninona ry Eric a! Elah aza ange mba misahirana e! Olon-tiako ange ianao ry Sahala e! Nahoana moa aho no tsy hisahirana aminao e? Izay manjo anao an, dia manjo ahy koa. Misaotra akia Malala a! Oay, iza aloha ny very reniko e? Izay tokoa mantsy nareo mianaka vao nihaonako. Faly mahafantatra an'i Madame Vero izany. Dia izy ry Neny no Eric olon-tiako a! Za koa anaka torak'izay a! Eny ary e, ka tsy aleo atomboka amin'izay ny asa? Efa ao anaty fiara ao daholo mantsy ny fitaovana rehetra. Eny ary e, aleo tokoa atomboka fa efa ao amin'ny iray maraina izao. Aleo aramoka ny fitaovana rehetra e! Ataovy haingana ry Eric fa mivoraka be izany lohako izany a! Mitsangana daholo ny volon-koditro. Aza taitaitra ianao ry sahala. Tsy moramora ange ny mamaky an'ity e! Tena mafy ity ry Zoro ka! Raha mba manaraka ny teniko izao ianao ry Sahala a! Tsy ho tahaka izao mihitsy ny manjo antsika. fotoana fifanomezan-tsiny intsony izao ry Neny a! Mba mafy koa anie ny mahazo ahy e! Tena mpamosavy izany ireto a! Maty fa ho tolomin'ny mpamosavy eto isika. Aza mikoropaka nareo mianaka fa tsy misy mpamosavy samy tolona antsika izany eo e! Avelao anatiny eo izay sahy hanaovako azy. Tazomy ny tanako sahala. Fikiro mafy aho ka! Tena atahorako ho toran'ny tahotra eto ity neny ity ka! Ianareo ve izany reto a? Inona e? F'izany olona misioka izany e! Ajanony aloha ry Eric a! Somary miefona kely ianao sao olona sendra mandalo izany. Maka aty ange izy izany e! Tena manantona mankaty amintsika mihitsy izany reto a! Jesosy o! Vonjeo ity mpanomponao. Aza avela hanjaka eto ny asa ratsin'i Satana. Mangina aloha ry Neny a! Angady ny fasako. I Tojo izany ry Neny a! Tena feo an'i Tojo! Zay marina, matotoa. Matotoa ve izany le miteny teo e? A? Inona ny atao ry reto a? Andao hody ka! Aa, tsisy mody izany eo fa zavatra efa natomboko ity ka tsy maintsy faranana e! Izay hasitrana sahala ny tanjona eto. Zavatra miantoka aman'aina ity ka tsy maintsy atao n'inon'inona zava-mitranga eto. Efa kely sisa ity e! Aleo ampiako ianao ry Eric a! Ao, esory ireto carreaux efa vaky ireto e! Ie, eo ary. Ary ataovy haingana fa mandeha ny ora e! Efa ho roa latsaka izao. Efa manao haingana re za a! Andraso fanampy anareo koa aho ka! Tsy maintsy vitaintsika haingana ity. Zay! Eo amin'izay nareo mianaka fa andavaka eto aho hitsofohako any anatiny any e! Zay! Atonina tsara kosa io ka! Aiza amin'izay ilay torse teo ry sahala a! Tsilovy tsara e! Tsilovy tsara hijereko ny halalin'ny lavaka ilatsahantsika. Hum, eo amin'ny roa metatra eo raha izao refiny izao ka. Omeo ahy amin'izay ilay tady hidinako any. Ie, ity ary e! Dia mba haingana ry reto sao misy mahita eto ihany a! Mangina hoa neny ka! Zao a! Miandry eto ianao Madame Very fa za sahala no hilatsaka any anatiny any. Tsy maintsy sahala mantsy no manala an'ilay peratra eny amin'ny ratsan-tanana eny. Za kosa hanokatra ny vata amin'ity baramine ity. Dia hainganareo fa ho fatin'ny tahotra eto aho ka! Vetivety izay ry Neny a! Mandehana ianao milatsaka dia sokafy ny vata dia midina tsimoramora rehefa voasokatra ao. Ok ary a! Efa mba nanao ahoana ianao izay ry Sahala? Tsy nahatsapa na naheno zavatra hafahafa intsony ve ianao taorian'ireny zavatra nataontsika ireny? Telo andro aloha izay dia natory sy nilamina tsara foana aho e. Tsy nahare dian-tongotra na fofona ranomanitra intsony. Tsisy manindry intsony koa. Dia atao ahoana re tsy izany io zaza ao an-kibon-dry io? Raha ny filazan'ilay mpitsabo aloha dia tsy maintsy ho esorina io e. Tsy olombelona mantsy ny ao raha ny filazany. Ohatran'ny hoe nofinofy izany ilay zavatra iainantsika ko. Ny olana ange ry Neny dia izao e. Mbola mitaky vola be indray ilay mpitsabo vao afaka miroso amin'ny dingana manaraka. Ka mitady vola ny olona ry Sahala. Tsy atao mahagaga izany. Tsy hitsabo an-dry fotsiny amin'izao izy fa tsy maintsy misy vola vao miainga ny fitsaboana. Eh! Dia tsy maintsy hivarotra fiara ry Neny a! Lany tanteraka mantsy ny tahiriko any amin'ny banky. Hum. Ao fa hanampy anao aho fa aza matahotra e. Misaotra Eric a. Tena maro anie ny zava-bitanao tamiko e. Tena misaotra. Tena sahirana izahay mianaka raha tsy nisy anao anaka. Ee, mbola averiko foana re fa tsy misy tokony hisaoranareo ny amin'izany a. Izay hahasitrana sahala izao no tanjona. Rehefa sitrana ianao dia hiroso amin'ny fanambadiantsika raha ohatra hoe ankasitrahanao izany ry sahala. Mankasitraka tanteraka ary Eric a. Mba henonareo ve izany fofona izany e? Fofona inona ry Neny? F'izany vofona maimbo tsy zaka iainana izany e! Tena ohatran'ny fofom-paty an! Hum! Aza dia miteniteny foana re ry Neny a! Tena misy fofona hafahafa tokoa izany ry Sahala a! Jereo aloha fa ohatran'ny ato an-trano mihitsy ange izy izany e! Hum! Tena misy fofona maimbo be tokoa izany an! Fa inona izany ry Neny a? Fa samy tsy mahafantatra ange isika izao e! Tsy za indray nanontanian-dry. Tena tsy zakako ka! Tsy mampite aina ato amin'ity trano ity. Aa, jereo aloha fa sao misy misy fatim-boalavo any na tahatahaka izany e! Carreaux daholo any ambany latabatra sy any ambany seza sy any ambany fandriana rehetrarehetra any. Dray! Hay! Tena tsy zakako marina e! Hay! Mandeha any ndry any ivelany any fa any ndry mandoro sahala. Jereo ny zavatra nataon-dry fa tsy miparitaka eran'ny trano. Aa, tena miala tsiny ary madame Vero a. Hamonjy fodiana amin'izay aho ka. Mirary soa anareo mianaka e. Eny ary e. Miala tsiny ry Eric a. Ay! Ay! Kay! Marary mafy aza ny kiboko izany. Kay! Ay! Maty aho! Maty aho! Tsy zakako! Tsy zakako izany. Neny a! Neny! Fa misy inona ry sahala? Fa maninona ndry? Marary mafy ahy ny kiboko. Mety tsy ho dokotera ianao fa tena tsy zakako izany. Ry lanitra o! Fa ino ity rà mandriaka be amin'ny fandriana ity ry sahala? Tena tsy haiko intsony e! Misy zavatra manaikitra manaintaina be any anaty kiboko any. Tena mety tsy ho ahy dokotera fa ho faty eto aho raha izao no mitohy an! Sahala. Afa-jaza ange ndry raha izao fahitako azy izao e! Tena mety izay angamba e! Efa niteny tamiko mantsy ilay mpitsabo fa tsy maintsy ho afaka ny zaza ato an-kiboko. Ka mety ho vokatr'ity tambavy sotroin-dry isan'andro ity koa angambako. Andraso fa hiantso dokotera vetivety aho. Haingana anie ianao ry Neny fa tena marary aho a! Kay! Kay! Hay! Maty aho! Maty aho! Fa, fa aiza izany zaza mitomany izany? Ohatran'ny any amin'ny efitra ilany any ange izy izany e! Hay! Hay! Efa niantso dokotera aho fa afaka antsasak'adiny eo izy tonga e! Mbola ho antsasak'adiny ihany ve ry Neny a? Tsy ny fatiko ve no raisiny eto mandra-pahatonga an'izany? Fa aiza ny zaza mitomany izany ry sahala? Izaho koa aza mba gagako. Ato an-trano ato anie raha izany fahenoako azy izany e! Tena misy devoly manjaka mihitsy ato amin'ity trano ity ka! Tsy hasitrana aloha heverina e! Za ary ity efa mila ho afaka hatramin'ny aiko. Miaritra kely ndry fa efa akaiky izay ny dokotera e! Ao, ao, ao mitsangana moramora dia andao hifindra ary amin'ny efitra ilany ary tsika fa ho dioviko aloha ny ato. Dia izay sy izay ny zava-nisy teto ry Eric a! Ninia tsy niantso anao izahay satria lasa misahirana be aminay mianaka ianao. Humm. Kanefa dia manome tsiny anareo tanteraka aho amin'izany satria mihafahafa amiko nareo raha izany. Na dia nandray anareo ho olona akaiky anareo aza aho. Marina fa mbola tsy vita n'inon'inona izay sahala nefa tiako loatra izy e! Ary mbola averiko hatrany fa izay manjo azy dia manjo ahy koa. Eny e! Misaotra ny fahatsoram-ponao anaka. Faly dia faly aho satria tena tsapako tokoa ny fitiavanao an'i Sahala. Saingy efa ho lava ange ity olana mahazo anay ity ry Eric e! Efa an-dalam-pitsaboantsika izao ry Madame Vero a! Ary mahatsara ny fahasalamany ny nahafa-jaza azy. Efa niteny an'izay mihitsy ange ilay olona mpitsabo azy e! Rehefa miasa hozy izy ny fanafody omeko ampiasainareo dia tsy maintsy ho afaka io zaza io an-kibony io. Mahatsara azy tokoa saingy lasa misy feon-jaza mena vava mitomany foana hiato hatraminay re Eric e! Any amin'ny sasak'alina vao tena re io feo io. Tsy misy hatoriana mandra-maraina fa dia mikikiaka mitomany tsy an-kijanona e! Zany ve ry Madame Vero? Zany e! Efa nataonay daholo izay azo natao rehetra fa tsy nahomby e! Mahery loatra ny asan-demony ato amin'ity trano ity re Eric a! Ary misy devoly tena mahery vaika mamatotra an'i Sahala. Ary Sahala ve mba manao ahoana e? Tsy misy atahorana ny fahasalamany e? Humm, tsy misy atahorana aloha ny aminy raha ny filazan'ny dokotera e! Saingy zara raha mifoha kely misakafo izy dia miverina matory indray. Tsy haiko na ny fanafody omen'ny dokotera azy no mampatory na ahoana fa matory tahaka izao foana izy. Aza tairina izy fa mahatsara azy izao e! Mety reraka loatra koa izy ka lasa matory foana ohatra. Na mety izay lazainao izay hoe fanafody mampatory no nomen'ny dokotera azy. Ka rehefa mifoha ange izy dia mitantara amiko foana hoe niresaka tamin'i Tojo hono e! Tafahoana any amin'izany toerana tsy fantatra izany hono izy roa dia miresaka ela be. Humm, nofy izany ry Madame Vero a! Tsy misy atahorana intsony raha ny mahakasika an'i Tojo satria efa tsy afaky ny hanambady an'i Sahala intsony izy. Efa afaka mantsy ny peratra nampifamatotra azy roa e! Enga anie mba ho izay tokoa anaka. Tonga aty amin'ity toerana ity indray aho. F'inona foana ary ny ataoko aty e? Aza mikoropaka ianao ry Sahala a! Tsy maintsy ho entiko aty amin'ity toerana ity ianao satria mila miresaka aminao tsara aho. To, Tojo! Eh mbola ianao ihany e! Tsy nampoiziko ratsy fanahy ohatr'izao ianao ry Tojo a! Fa maninona no dia ampijalianao e? Za ve no mampijaly anao sa ianao no mivadi-pitokisana e? Hein? Efa vady vita mariazy amiko ange ianao ry Sahala e! Ary nanome toky ianao fa tsy hitia olon-kafa ankoatra ahy. Vao mbola tsy ampy herintaona akory anefa ny nahafatesako dia efa nitia olon-kafa ianao. Ianao no tena mpamadika ry Sahala a! Ratsy fanahy ianao! Ka amin'ny fomba ahoana ary no hanambadiako anao e? Fa tsy ianao ihany moa no nilaza fa na maty tototry ny tany aza aho dia ho ahy irery hatrany ny fonao? Nifatoran'ny vavanao sy ny zavatra nataonao ianao e! Tsy ho hamelako hatramin'ny farany ianao raha izay no tianao ho fantatra. Devoly ianao e! Tsy Tojo devoly ianao fa devoly! Tsy manan-toe-tsaina ohatr'izany mihitsy Tojo. Izay fiheveranao azy tsy rarahako e! Ary naninona koa moa ny fatiko no viravirainareo? An? Mihevitra moa ianao fa ho ataoko vita moramora ireny e? Hifampitady tsika ry sahala a! Tsy misy afa-maina aminareo na iza na iza! Toheriko amin'ny anaran'i Jesosy ny asa ratsinao ry satana! Tsy manan-kery amiko ny fikasan-dratsinao fa toheriko amin'ny anaran'i Jesosy! Jesosy? Pasitera sy ny forongony aza miala maina ka inona ny azon'i Jesosy atao eo e! Kay! Kay! Nanonofy an'i Tojo indray aho. Mararirary daholo izany vatako izany. Ohatran'ny hoe avy nanao dia tongotra lavitra be aho. Andraso mihitsy aloha hisotro rano fa mangetaheta izany ka. Zala! Zala! Mirena misakafo e! Miarena hoa fa efa vonona ireto ny sakafo. Tena efa miha-kely andro aman'alina ny heriko ry Neny a! Mitombina loatra izany anaka. Olona marary ange ndry e! Efa nanao izay azo atao hitsaboana an-dry Neny fa aza matahotra. Ary aiza i Eric no tsy tazana mandalo mihitsy ry Neny? Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko an-dry e! N'inona ry neny an? Loza ange fa nianjera teo an-davarangana hono ilay mpahita an-tsabo an-dry iny dia maty e! An? Izany ve ry neny? Izany e! Lasa namita adidy any amin'ny fahoriana any izao Eric. Izay no mahatonga azy tsy eo. Sady tsy nandalo omaly, tsy nandalo androany. Loza izany! Dia inona ny atao ry neny a? Ahoana ny fomba hanohizana ny fitsaboana ahy hialana amin'izao faritra mangidy izao? Mahita vahaolana foana isika fa aza manary toky e! Tena efa manomboka kivy tanteraka aho e! Efa tsy nofy intsony nge e! I Tojo mihitsy no tonga eto isaky ny alina, miseho mivantana amiko. Maka izy ary tena tereny hivoaka ny trano hiaraka aminy aho. Manginy fotsiny ny feon-jaza mitomany makadilo tsy ahita-tory. Tsy zakako intsony e! Na za koa aza anaka mba very hevitra fa tsy hitako izay atao an! Raha tsy mahery mivavaka angamba efa lasa adala. Tena nofy ratsy ange izao iainantsika izao ry Sahala e! Dia ho vokatr'ireny mariage natao talohan'ny fandevenana an'i Tojo ireny ve no nahatonga an'izao e? Tena ohatran'ny tsy mino an'izany aho ka! Kanefa dia tena vokatr'ireny hadalana nataon-dry ireny tokoa izao satria raha ny filazan'ny pasitera tamiko dia izay mihitsy. Tsy tafapetraka any amin'ny toerana tokony hisy azy hono ny fanahin'ny tompokolahy satria nogejain'i Satana ka nandevoziny mba hifanerasera sy hivady amin-dry mihitsy. Tsy fanao ny tahaka ireny ry sahala. Olona efa maty no nasiana peratra sy nohamasina nanaovana mariazy indray. Nahoana moa tsy hifamatotra nareo roa na efa nisarahan'ny fahafatesana aza e? Iny pasitera sandoka nanamasina mariazy nareo iny koa aloha ataoko mahita ahy iny raha mifanena amiko. Ka ny tamim-pitiavana be loatra anie ary neny e! Dia izao aiza anefa? Aiza ny hiafarana? Tsy naleo nanaraka ny teniko ihany? Aza latsaina tsony ary Neny a! Efa mafy ny mahazo ahy fa aza latsaina tsony. Fa zany aloha eo ihany e! Fa mba henry ve zany fofona zany indray? Zay indray le fofona maimbo be tsy zaka. Efa ela no nahare an'izany fa tsy mahataitra intsony izany ry Neny a! Dray! Tena tsy laitra. Tena tsy lavitra eto ange izany fofona izany ry Sahala e! Fofom-paty izany henoko izany an! Andraso e! F'inona no karohanao any ambany fandriana any ry Neny a? Tsisy ininona ange ao e! Hum! F'inona ity mifono lamba matevim-be ato ambany fandriana ity ry Sahala? Inona ity? Oka ry Neny a! Zavatra tsisy dikany re io e! Ry lanitra o! Fa tsy razana ve ity ry Sahala? Fa andraso hoe vahako. F'inona ity ry Sahala? Toa lozan-dry mihanahana fotsiny eo! Ahoana no nahatongavan'ity tato? Tena tsy haiko ry Neny a! Tsy mahalala ny momba an'io aho. Ry lanitra o! Faty! Razana ity! Tena razana ity! Fa ahoana io ry Neny a? Ahoana izany fomba nahatongavan'io ato ambany fandrianako ato? Loza inona re ity ry lanitra o! Nofy ratsy e! Tena nofy ratsy ity! O ry Neny a! Fa tsy fatin'i Tojo ve io e? Jereo ny akanjony! Io mihitsy ilay akanjo nampanaovina azy! Costard fotsy! Tena izy io e! I, i, i Tojo! Fatin'i Tojo io ry Neny a! Fa loza inona re ity e! Loza e! Loza! Neny! Oay marina! Torany Neny! Neny a! Neny! Madame Vero, f'inona no ataonao vao maraina aty? Mba afaka mandroso ve ary Eric a? Ohatray, mandrosoa ary e! Azafady fa variana be aho. Manao ahoana ny fahasalamanareo mianaka ao? Salama tsara izahay ka! Efa tsy dia manino ny sahala fa efa mitsangana manao raharaha mahandro sakafo sy ny sisa. Hay e! Tsara kosa izany. Ah, mipetrapetraha Madame Vero a! Andraso haka kafe hosotrointsika vetivety aloha a! Aza dia misahirana re ry Eric a! Tsy hitoetra ela koa anie aho fa mbola misy zavatra ho ataoko e! Na dia izany aza e! Tonga ato an-tranoko kosa ve ianao dia na kafe aza tsy hosotroinao e? Hum, izay ange dia vita e! Ah, dia mazotoa Madame Vero a! Misaotra anaka. Misy mofo ireo. Ie, ka inona hono izato anton-dianao maraindraina ity e? Loza ange ry Eric e! Tena zava-doza tsy takatry ny saina no nataon'i Sahala. Fa ahoana? Fa. Mety tsy hino ahy ianao raha ilazako azy. Fa loza inona ry Madame Vero a? Mifoha misasakalim-be Sahala ary makeny amin'ny fasan'i Tojo. Maraina izy vao miverina mody ao an-trano. Izany no mahatonga azy matory foana mandritry ny andro e! Za zany matory amin'ny alina. Moa izy mifoha mandeha makeny amin'ny fasan'i Tojo. Tena marina ve izany ry Madame Vero a? Raha tsy mino ianao dia ndao hatory any an-trano androany e! Any ianao mahita azy tsara fa tsy hitantarana intsony. Lasa mpamosavy ve izany sahala e? Tsy haiko re Eric a! Tsy haiko! Fa raha ny fahalalako azy dia misy hery manainga azy ho eny amin'ny fasan'i Tojo. Na mety hoe misy fanahy mitarika azy koa. Lazainy fa tonga miseho mivantana aminy sy mitarika azy hivoaka ny trano foana manko ny avelon'i Tojo isak'alina. Mazava ange izany fa ny avelon'i Tojo mihitsy no manainga azy hivoaka ny trano sy ho eny amin'ny fasany e! Ary mety tsy mahatsiaro tena izy mandritra izany a! Izany eo an fa ny tena loza koa nge dia Dia mbola ity e! inona koa e? An? Hoe ahoana koa ry Madame Vero a? Nisy nisy nitondra tao an-trano ange ny fatin'i Tojo e! Maninona tsara a! Zany e! Hay ity fofona tsy zaka iainana matetika ao an-trano ity, efa misy faty mipetraka mihitsy ao ambany fandriana. Tao ambany fandriana sahala ve? Eny anaka! Ary mino aho fa mbola i Sahala koa no nitondra an'io faty io ao an-trano. Efa manomboka tsy tompon'ny tenany intsony ange ry Sahala ry Eric e! Inona re ity ry lanitro ô? Eric a! Ampio aho e! Vonjeo aho fa tsy hitako intsony ange izay ho ataoko e! Aha. Andao ary aloha any aminareo dia hita eo izay hevitra atao e! Atory ihany mihitsy aho mba hanaporofoko an'izany rehetra rehetra izany. Efa mipaika indray ity ny amin'ny 11 alina. Efa ho avy haka eto indray ny avelon'i Tojo. Eh, tsy maintsy manatanteraka izay lazainy aho mba hahasitrana ahy. Sao mba efa adala kosa ary aho e! Toa mbola mahalala mitafy sy misakafo ihany nefa ka. Izay no inoako fa tsy adala aho. E, efa izy izay manokatra varavarana izay. Eh, tonga ary sahala a! Mandrosoa ary e! Efa io napetraka eo ambony latabatra io sakafonao. Ay! Aleo hisakafo vetivety aho dia manainga tsika e! Tojo a! Eny akia rahavako. Fa maninona ny ampijalianao ohatr'izao e? Ary rahoviana ianao vao tsy hampijaly ahy intsony? Rahoviana ianao vao hipetraka any amin'izay toerana tokony hisy anao? Izay indray ilay fanontaniana tsy tiako ry sahala a! Efa impiry niteny anao aho fa aza averina amiko intsony izany fanontaniana izany fa mbola ataonao ihany e! Ka mijaly an'i Ary Tojo e! Tsy tianao izany ny miaraka amiko? Hein? Sa adinoinao fa vadinao aho? Vato vita mariazy aminao ange aho e! Ka efa maty ange hoa ianao ry Tojo e! Tsy mitovy intsony tsika. Tsy rarahako izany sahala. Vadiko ianao no fantatro. Mifona Tojo a! Aza atao an'izao aho raha tena tianao tokoa fa mijaly hoa. Marina e! Lasa ianao miaraka amin'ny vavy e! Anaovy ilay akanjo mariazy miaraka amin'ny voaly mainty. Ireny no entintsika mampiaraka androany alina. Eny ary e! Fa ataoko raha izay ny sitrakao. Izay mihitsy ka! Ary fafao io ranomasonao io fa manorisory e! Mbola averiko aminao hatrany fa raha mahay manaraka an'izay lazaiko rehetra ianao fa tsy mampiasa mokondoha sy manao an'izay mampalahelo ahy dia ho avelako. Rehefa mafy loha kosa ianao dia miala tsiny aho fa tsy maintsy ho entiko manaraka any amin'ny mandrakizay. Mazava? Eny ary e! Ao fa ataoko daholo izay sitrakao rehetra. Henonao. tsara angamba izay ry Eric an! Miteny irery tahaka izany foana no ataony isak'alina. Ohatran'ny hoe misy olona miresaka aminy ange raha ny zavatra lazainy no henoina e! Zay, zay fa nivoaka e! Andao arahana tsimoramora amin'izay. Ndao ary e! Oay! Iny eny fa lasa nivoaka ny varavarana tokoa. Manao raoby mariazy miaraka amin'ny voaly mainty. Andao arahana foana fa eny amin'ny fasana iny vao mijanona. Tena tsy misy tahotra mihitsy ange izany ry Madame Vero e! Za anefa miteny anao fa ho entin-javatra izy e! Tsy mahalala matahotra izany, tsy tompon'ny tenany re izy no tena marina. Jereo ange ity izy e! Ndry gaigy o! Io eny fa mamonjy mipetraka eo ambony fasana. Miteny irery dia manondro any amin'ny volana. Tsy mahafinaritra anao ve izao fiarahantsika izao ry sahala? Eny e! Mahatsiaro sambatra tokoa aho na dia ny havelonao aza no eto anilako ry Tojo a! Sahala ny fitiavako anao jerena fa aza miraharaha an'izay resaka velo any e! Tojo a! Fa tena ianao tokoa ve ity anilako ity e? Eny akia rahavako a! Za ty ry sahala Tojo malala anao ty! Sa tsy matoky ahy ianao? Mba omeo porofo ary aho fa tena ianao tokoa io e! Ka inona no tianao hanaporofoana fa tena za tokoa ary manoloana anao e? Orohy aho Tojo a! Ae, tsy maninona fa afaka manoroka anao tsara raha zay no ilainao e! Zay e! Tena i Tojo tokoa ity e! Isaky ny manoroka ahy mantsy izy dia manekitra kely ny molotro foana amin'ny farany. Ahoana? Mino ve ianao fa tena za tokoa ity manoloana anao ity? Tena mino aho ry Tojo malalako a! Etsy ary ho finiko izany malalako izany e! O ry Madame Vero a! Jereo tsara ange fa mamihana ange izy izany e! Tena misy miaraka aminy aloha raha izao paoziny izao ry Madame Vero a! Efa miteny anao ange aho ry Eric e! Miseho mivantana aminy hono hoa isan'andro ny avelon'i Tojo. Mino ahy amin'izay angamba ianao e? Hum! Ndao hody dia ho hita eo izay atao rahampitso e! Sady efa te hatory koa izany masoko izany. Ndao ary e! Sahala! Sahala! Hum? Mifohaza amin'izay fa efa mifoha maraina anie izao e! Mbola te hatory be ary Neny a! Ka ho avy eo anie Pasitera rehefa avy eo e! Hanao fotoam-bavaka sy délivrance ato zareo. Zay indray ianao ry Neny a! Efa hoe tsy mila an'izany aho a! F'ndry ve adala e! Tsy mila an'izany ahoana? Zao foana izany ny iainantsika ato e! Ka efa sitrana ary Neny a! Tsisy atahorana intsony Neny amiko e! Sahala. Mbola salama saina tsara ve ndry e? Jereo tsara dia anjaranao mitsara azy e! Aza misahirana ny amiko intsony hoa ianao. Dia ahoana ireto vakina vilia miparitaka eraky ny trano ireto? Andry mitendry ery isaky ny alina ireny ahoana? Dia ndry mivoaka alina makeny amin'ny fasana? Ary ny fatin'i Tojo mifongaro ndry voatery nalevina an-tsokosoko atsy an-jaridaina ahoana? Salama ndry amin'izany e! I Tojo efa maty no amelan-dry sakafo isaky ny hariva fa hoe ho avy izy ka mila misakafo aloha vao mivoaka ny trano. Salama ve ndry amin'izany e? Valio aho! Aa, izay fomba fijerinao azy ka! Salama aho izao ny fantatro dia ampy izay. Ary aza tapahinao ny torimasoko fa mbola te hatory be aho. Miala tsiny ary sahala fa rehefa tsy hanaiky hivavahan'ny pasitera sy hanaovana délivrance ndry dia tsy maintsy ho ateriko any amin'ny fitsaboana adala ihany an! Mahery vaika loatra mantsy ny devoly mipetraka amin-dry ka sao sanatria hampidi-doza. Aha! Izay ve ny fijerinao azy ry Neny? Kanefa dia tsoriko aminao fa noho ny fijaliana mahazo ahy sy ny faniriako mba te ho afaka amin'ny fatorana mangeja ahy no mahatonga manao an'ireny retraretra ireny. Miresaka amiko tokoa mantsy ny havelon'i Tojo ary asainy manatanteraka ny baikony aho. Nampanantena izy fa hipetraka tsara any amin'izay toerana misy azy raha manaraka izay lazainy rehetra aho. Za no manaporofo fa efa ho adala ndry e! Ny maty ry sahala tsy mahalala na inona na inona tsony a! Efa maty Tojo! Ary tsy hifoha hiresaka amin-dry intsony izy! Mazava ho azy fa devoly maka ny endrik'i Tojo no miresaka sy mitarika an-dry hivoaka ny trano. Izy no maniraka an-dry hitondra ny fatin'i Tojo hody aty an-trano sy ny sisa. Tsy miraharaha an'izany ary Neny a! Izay ahafahako amin'izao ny tanjoko. Na i Tojo no miresaka amiko na ny devoly maka endrika azy dia mijaly aho ny fantatro ka tsy maintsy manatanteraka izay lazainy mba hahafahako amin'izao. Dia mino ndry fa hamela ndry tokoa izy? Efa azy ndry e! Mazava ho azy fa tsy ho avelany intsony. Ka mahita vahaolana izany ianao? Ny mpahita nanana hery miafina mahery vaika nitsabo azy efa maty, nianjera avy eny amin'ny rihana. Sao tsy fantatrao fa i Tojo I Tojo ange no nampianjera an'iny olona iny e! Za no manaporofo fa tsy Tojo velively no miresaka an-dry fa devoly e! Devoly mahery vaika no miresaka amin-dry. Mila ny herin'Andriamanitra ianao sahala. Izy irery ihany no manafaka anao fa mila manam-pinoana fotsiny ianao. Efa impiry nitondra pasitera sy mopera tato moa ianao ry Neny fa tsy nisy vokany mihitsy a! Impiry ianao nitondra mpiandry tato fa tsy hitako izay fiantraikany. Mpiandry ange ianao ry nefa tsy mahavaolana e! Ka mila miady vao mivoaka mpandresy ry sahala a! Mila manam-pinoana ianao hiadivantsika amin'izao. Ok izay ry neny ka! Aza misahirana amiko ianao fa efa kely sisa ny andro havelomako eto. Aza miteny an'izany ry ry sahala. Azo toherina tsara ny asa ratsin'i satana. Efa tsy voatohatra intsony ny ahy ry Neny a! Maty angamba no mety amiko. Tsia ry sahala a! Tsy avelako ho faty ndry raha mbola eto aho. Tena sûr ve ianao ry Madame Vero fa ho afaka tanteraka i Sahala raha hivavahana sy halana devoly e? Tokony izay zavatra tena mahomby ny hitsaboana azy mantsy no tokony ataontsika ko. Azoko antoka izany ry Eric a! Matoky ny herin'Andriamanitra aho. Za aloha somary misalasala ihany e! Efa noentintsika tamin'ny fivavahana foana mantsy izy ity hatramin'izay fa tsy nisy vokany. Fotoam-bavaka manokana mihitsy no atao androany ry Eric a! Mpiandry maromaro no ho avy miaraka amin'i Pasitera ao. Madame Vero a! Raha ny filazan'ilay mpahita nandehanako ange dia devoly tena mahery vaika mihitsy no mipetraka amin'ny sahala e! Ary hifofo ny ainy ny tena tanjon'ireo devoly mipetraka aminy ireo. Toherintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany Eric a! Fahavalo efa resy ange ny devoly anaka e! Eny ary e! Alanenina farany ity atao aminy ity fa raha tsy mahomby dia efa misy mpahita hafa alehantsika any e! Mbola mahay lavitra noho le nandehanantsika tamin'ny voalohany ihany izany. Manàna finoana re Reky a! Izay ihany ny angatahako aminao. Miara-mivavaka ho an'i Sahala isika fa tena efa taolana mifono hoditra ara-bakiteny ange izy any e! Eny e! Tsapako tanteraka ny fijaliana mahazo azy ry Madame Vero a! Ary iainako ihany koa. Tsy ianao irery no mitady vahaolana ho azy fa na izaho aza dia mivezivezy etsy sy eroa mba hahafahany amin'io fangejana io. Aza mandefa fisainana lavitra intsony hoa ianao. Ho foanantsika androany ny asa maizina. Oadray marina, iza koa ity manapaka tampoka ity e? Lanitra ô, vonjeo e! Neny, andray re ry Neny e, toa maratra be ianao. Saika maty ary sahala. Fitahian'Andriamanitra ny tsy nahafaty anaka. Andray re ry Neny malalako. Saika navoako tao anatin'indray mipi-maso koa izany ianao. Etsy aloha fihiniko izany reny malalako izany. Moramora ndry fa misy maharary ahy ao amin'ny sandriko ao e. Misaotra an'Andriamanitra Neny a. Mbola lehibe ny fitiavany ka nahavelona anao tahaka izao. Ary aiza Eric ry Sahala? Maty ne izy ry Neny e. Maty Eric. Voadona mafy teo amin'ny lohany. Izay no nahafaty azy. Andray. Andray re ry Eric e. Tena marina ve izany ry Sahala? Marina izany e! Vao nalain'ny fianakaviany ahy mihitsy ny razana. Mbola teny an-dalana hoentina any amin'ny hopitaly izy dia efa tsy tana intsony ny ainy. Tsy mino an'izany aho ry Sahala. Tsy mino an'izany aho. Mandainga amiko ndry e. Tsy maty izany Eric. Na izaho koa aza anie tsy mino e. Saingy efa izay ny zava-misy. Mafy ange iny accident nahazo anareo iny e. Izay no ilazako fa fitahian'Andriamanitra no tsy nahafaty anao. Tena hivavaka sy hanompo azy ary anie manomboka izao aho. Eh. Maty noho fitiavana an-dry izany Eric ry Sahala. Andalana andeha ho any an-tranon'ny fitsaboana an-dry mihitsy mantsy izahay no tratran'iny loza iny. Eny e. Tsapako tanteraka izany. Fa hono ary Neny, inona marina no nahatonga ny fiara nandehananareo nivily tany an-kady? Tsy nahita inona aho fa i Eric no nilaza ho nahita olona niampita ny arabe tampoka e! Naviliny avy hatrany ny fiara ka nifatratra tany an-kady. Mino aho fa i Tojo indray izany ry Neny a! Izy no niseho tamin'i Eric ka nahatonga anareo tra-doza ohatr'izao. Omeo rano hosotroina aloha fa mangetaheta mafy e! Neny ange mbola tsy mahazo misotro rano fa bedin'ny dokotera e! Miareta kely aloha an! Andraso aloha hiantso dokotera vetivety aho hanamboatra an'ity sérum amin'ny tananao ity. Vetivety ihany aho. Paika indray ity ny amin'ny 11 ora sasany. Ora fahatongavan'ny havelon'ny Tojo ato an-trano izao. Izay fa manomboka ilay feon-jazamena mitomany. Fa maro izany fa miala izy. Tsy maintsy ho adala ihany ny hafarako raha izao no mitohy e. Olona efa maty no mifanerasera amiko. Miresaka, misakafo, mihira sy manoroka ahy koa. Tena misy ve sa manonofy ahy e? Efa fantatrao angamba ny ora fahatongavako ry Sahala a! Tojo, ary toa feno rà ny akanjonao? Eh, raha an'i Eric olon-tianao io raha tianao ho fantatra e! Vita izay ny valifatiko. Fa maninona ianao no dia mampijaly ahy ohatr'izao ry Tojo a? Inona no tokony hataoko hanampiako anao mba hipetrahanao any amin'izay toerana tokony hisy anao any e? Aza matahotra ianao fa hiresaka mahakasika an'izay mihitsy ny hahatongavako eto androany e. Hitanao ity zazakely trotroiko ity? Ity. Ity ilay sombinaiko novonoinareo raha tsy fantatrareo. Ity ilay zaza mena vava mitomany tsy ankijanona ato an-tranonareo raha tianao ho fantatra. Ho entiko manaraka any amin'ny mandrakizay izy ankehitriny. Tsy hanelingelina anao intsony izay mianaka fa aza matahotra. Mendrika anao koa miala eto e! Efa tapitra nataoko daholo mantsy izay zavatra nampanaovina ahy rehetra. Tsy hitako intsony izay tokony mbola hitsanonanao ato. Avelao hiaina malalaka amin'izay aho ry Tojo a! Ho avelako ianao ry Sahala a! Ho avelako ianao. Andeha hamonjy ny toerana efa voatokana tokony hipetrahako aho. Saingy izao nefa, mila olona iray atao sorona aho vao miala tanteraka eto. Tojo a! Fa tsy efa novonoinao ve Eric? Dia mbola inona ihany no tadiavinao amiko? Ny reninao ry Sahala a! Ny reninao no tadiaviko dia miala tsy ho hitanao intsony aho e! Aa! Tsia! Tsia ry Tojo a! Tsia! Tsy manaiky an'izany hatramin'ny farany aho e! Na manaiky ianao na tsy manaiky dia izay no izy e! Raiso io antsy io. Raiso ity antsy ity hoa! Ary tanterao ny didiko. Vonoy ny reninao! Aleoko izaho maty toy izay Neny e! Izaho no ento manaraka anao ry Tojo a! Tsy mila anao ary sahala. Tsy hamono ny olon-tiako aho fa ny reninao no ilaiko. Mila ra latsaka raha tianao ho foana ny voady mampifamatotra antsika. Azonao tsara izay e! Aa, tsia hoa, tsia ry Tojo a! Tsy maintsy ekenao izay e! Raiso io antso io hoa a! Tsy vitako e! Tsy mahavita an'izany aho a! Tsy mahavita mandatsaka aina an'i Neny aho ry Tojo a! Ah, tsy te ho afaka ve ianao e? An? Nanome toky ange ianao fa izay tadiaviko rehetra dia ho ataonao daholo e! An, ty, raiso tsimoramora ity antsy ity dia tapero amin'io ny ain'ny reninao ry sahala a! Tena devoly! Devoly ity e! Tsy mahavita an'izany aho a! Raiso hoa io antsy io a! Haingana ianao! Misy hery manainga ny tanako handray an'ity antsy ity. Haingana hoa a! Arovy aho Tompo ô! Didiako amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery amiko ny asa maizina. Io, io fa malemy. Aiza ilay baiboly teo? Miala ianao ry Satana! Mivoaha! Didiako amin'ny anaran'i Jesosy! Tsy hanan-kery ato amin'ity trano ity! Miala! Anaovy ity akanjo fotsy ity ry sahala. Neny! Ataovy ambony ny finoanao fa ho foanantsika eto anio ny asan'ny devoly. Miala ianao ry satana! Mivoaha tsy hanan-kery ato amin'ity trano ity ny devoly sy ny asa ratsiny. Didiako amin'ny anaran'i Jesoa Kristy avy any Nazareta. Miala! Miala! Zay ry Neny a! Zay fa nanjavona e! Hitan-dry izay! Manomboka androany dia ny herin'i Jesosy no manjaka ato amin'ny tokantranontsika, ka tsy hisy devoly sahy hanalokaloka antsika intsony. Fahavalo efa resy ireny! Fahavalo efa resy ireny sahala! Tapitra hatreo ny aminy. Afaka tanteraka izany mitady namatotra ary Neny e! Tsy misy atahorana intsony sahala. Finoana tahaka izany ihany no ilaina amin-dry dia azontsika toherina amin'ny anaran'i Jesosy ny asa maizina rehetra. Mivonoa ndry fa izao alina izao ihany dia hanaovantsika vavaka mahery vaika ato amin'ity trano ity. Ary ho averintsika any amin'ny fasany fatin'ny tojo nalevintsika tsokosoko atsy an-jaridaina sao misy mahatsikaritra ao. Efa manao fanadihadiana mantsy ny polisy ka sao hampidi-doza antsika mianaka. Andao fa vonona ary Neny a! Teo vao tena tsapako fa tsy tojo velively ny resaka sy nifanerasera tamiko hatramin'izay. Tiako loatra i Tojo. Nangidy loatra tamiko ny fisarahana taminy ka nanosika ahy nanao zavatra tsy mendrika toy ireny. Nataon'ny devoly ho fanararaotana ahy anefa izany ka namatorany ahy sy nanaovany ny asa ratsiny. Eh, mpiandry toa an'i Neny aho ankehitriny ary mahery fo amin'ny fanompoana an'i Jesosy. Roa taona taty aorianan'iny tranga nahazo ahy iny dia nifankahita tamin'i Tovo aho. Tovolahy tao am-piangonana ihany izy ary nitia sy nanaja tanteraka. Na tsy eto anilako intsony aza Tojo dia nomen'Andriamanitra olona nahasolo ny toerany aho. Mpivady soamatsara tamin'i Tovo aho, vita soratra sy mariage. Ray ny zanakay ankehitriny ary milamina tsy misy olana ny fiainanay mianakavy kely. Voaly mainty. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Aina, Saholy. Nandray feo, Ranaivo Charles Josoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Njaka Randria. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, tapa-porohana.